Tandremo sao dia mieritreritry ny hitsoaka ohatran'ilay tamin'indray mandeha ery a! Fa tonga dia. Ary miomàna ho lasan'ny vazaha. Zao ry Haja a! Lasa ialahy miantso an'i Nani dia makany amin'ny concert nareo. Voarainy amin'izay. Tsy mpiala indray ry Kevin a! Hiaraka ho any amin'ny banky aloha hijery an'izay vola azo alaina any dia avy eo mandalo any an-tsena isika. Vonjeo e! Vonjeo! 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 Inona ny fonandre aminà? Tsy mino, non, non, non! Inona ary ty ataonao ty? Tsy maintsy tenenina ry Basile. Madame Nicole, tsy farakely ny naka an'ireny zavatra rehetra rehetra tao aminareo ireny. Aoka aloha, tsisy zavatra mazava amiko mihitsiny. Fa mitetiky ny ho aiza ireto? Tika velona. Andriamanitra any amin'ny lalina. Ary tena voninkazo mihitsy ange nareo izany e! Fa ahoana ity? Fitia, taiza ilay trano? Ato ilay tranoko. Ao. Ye. Fa ahoana e? Fa misy inona? Za akia tsy hiditra ao mihitsy ry Fitia. Farakely a! Fantatro ndry va ny olona ao? Monsieur Lucas sy Madame Nicole akia ny olona ao a! Ary fantatro tsara mihitsy akia ny toetra ratsiny a! Sa izy ndry ity e? Fianakavian'i Nicole sa iza? Ndana akia ndry raha ao a! Aleo izay sy Ariana hitady toerana hafa. Oay! Fitia fa raike fa nga nareo niaraka? Aa, aleo akia aloha izahay hiditra mihitsy a! Mety mbola hanaraka anareo angamba ilay olona naka an-keriny anay. Fa ahoana e? Fa nisy naka an-keriny ahoana koa nareo? An? Aleo hiditra ka. Aleo akia fa matahotra akia izahay ka. Aleo akia izahay sy Ariana handeha ry Fitia. Ndry izao efa nahita ny trano ipetrahan-dry fa aleo izay hitady ny. Farakely a, farakely akia, fantatro daholo akia ny zava-marina. Ka efa fantatrao moa izany ny marina ko inona ihany e? Tena mifona akia za farakely a. Hum, tsy fidiny mamako ange ireny teny ohatran'ireny, tsy vokatry ny foko ange akia ireny e. Andao akia hiditra. Tsy vokatry ny fonao ireny fa nankarary ny foko e. Tena azafady akia. An? Sady aleo miditra fa sao dia miodiody eo koa nefa olona naka anareo izany e. Andao! Andao ary. Tena kely. Ary kely. Ahoana ry dadabe Rasamy? Elah ve mahay milaza loza? Fa milaza loza ahoana? Izany ko. Ka mamanareo anie tsy en forme e. Dia izay no mahatonga ahy miteny an'lah hoe mahay milaza loza ve elah ilazana vaovao? Fa ahoana mihitsy moa mamanay no tonga dia tairinao? Izy ary izao mbola matory be mihitsy. Le ty koa letsy. Hitan'lah, le zokin'lah lazain'lah fa nirifatra be iny, zay le vaovao tiako ho lazaina, de tsy hita ze nalehiny, nandeha zay sy bebe Mathilde mba nitady eraky ze ty tanàna rehetra rehetra sy tany rehetra, tsy hita, nanontaniana daholo ze olona rehetra fa tsy hita e, tsy hita. Fa tsy hita ahoana ny zanako Rasamy e? Aa, zay aloha fa voalao aloha andeha ry izy mianaka, zay a! Ie, ie. Ô Rasamy a! Aa! Henoko daholo ange ny resakinareo teo e! Ka efa henonao moa zany le resaka de inona intsony fa zao e! Voalao aho andeha. Ô Rasamy a! Mba mandàna re aloha mba miaraka amin'ny andrimasom-pokonolona ianao e! Mba jereo rangahy izay zanako izay fa tena sao dia maty any a! Ka raha zay ny fandehany an, de voalao aloha andeha zay sinary zany, lazan'ny andrimasom-pokonolona mba handefa tsilian-tsofina avy etsy avy aroa ny momba an'izay zaza izay, zay zany no azo atao f'inona moa. Eny e! Fa eny e, fa zay fa anao zany anie reraka be mihitsy e, andao miverina matory. Eny hoa fa zay. Eny hoa. Zay Rasamy a! Eny hoa. Mba ataovy izay ahitana an'izay zanako izay hoa. Ndao re tsy natelo. Dada, tena tia mihitsy ve ny toerana tenenin'ilay olona e? Jereo ny manodidina, tena ohatran'ny mangingina be e! Aa, tena eto mihitsy no lazainy lesy e! Fa zao, mila mailomailo tsika lahy fa sao dia mamely tampoka ireny an! Tena matahotra aho ry dada a! Marina e! Asory ny tahotra lesy e! Hiatrika ady ange tsika lahy zao e! Allô! Ah efa eto zay e! Ah efa aty aminay aty le vola. Ah tsy mety zany ka! Mipetraha aloha elah de eto le zanako de de raiso ny volan'lah. Mipetraha elah aloha de eto ny zanako. Aiza ny zanako? Aiza ity? Vadika nifanarahana anie ianao e! Za nga miteny hoe olona anakiroa nareo mankaty? Efa tinetinay aty ny volan'ny lahy e! Aiza ny anabaviko? Beloha ny anabavin'ny lahy dia efa nivitaiko ny momba aminy e! An? Aa ah, mody manao an'izany fotsiny ianao fa mbola any re ity fa tsy nentinao fotsiny nankaty angambany e! Efa vonoin'ny lahy izany anabaviko? Zay marina e! Eto aty iny vola iny e! Kevin a! Calme aloha ialahy e! Efa aty ny volanao fa avoay re ny zanako e! Zay ny marina e! Meo anah aty fotsiny iny sakaosy iny, raha tsy zany dia ampanarahako anazy nareo ry lahy. Kevin a! Calme ialahy aloha a! Meo ahy zany iny sakaosy iny e! Aleo mandefitra lesy e! Tsy mety zany ry dada a! Aleo hifampitany eto! Aa! Ty anie efa vonoina e! Kevin a! Raha hifampitifitra eto nge lesy dia tsy maintsy hisy aina fo indray eto e! Na izaho na ialahy e! Aa! Mandefera lesy e! Mandefera Kevin a! Tsisy vola zany ity ah! Raha tsy hitanay ato fitia tsisy. Efa tafavoaka tsika tamin'izay alaina ilay numéro. Tsika anie lesy a! Raha hiverina haka an'izany numéro any dia tsy maintsy ho tratran'ilay dadatoanareo indray e! Dia hidiny any. Dia ahoana izany naniko? Za lesy tsy manary an'azy izany aho. Zany an? Fa zao an. Za lesy mety tsy hijanona hiaraka aminareo ato intsony aho. Dia averin-dry reto izany za? Aa. Tsy mamela anah irery izany hoa an! Elah sy Fitia no mijanona eto. Hum, aleo zah hiaraka amin-dry ka. Tena tsy mety ilay zandry Ariane a! Aleo mihitsy aloha an! Hitady toerana milamina tsara. Dia alaiko aty elah sy Fitia. Indray arako. Dia rehefa alaiko aty elah sy Fitia an, any an, dia alaintsika telo an, le numéro any amin'ny dadatoanareo. Dia antsoina ny any aminareo. Dia asaina alainy aty elah, any an. Andao aloha tsika maneho fitia e. Tory ihany. Mangina irery ao izao izy. Ary mba mitsikitsikia moa. Ho simba amin'izao toe-javatra izao ange ny tarehinao e. Sa handova mbola velona ny mamanareo amin'ity hmm? Raha mba manaonao foana any moa iny zanako iny Basile dia ahoana? Tsika ity hody. Izy tsy fantatra hoe aiza. Ny andro efa hariva. Dia aiza izy ny hatory izao? Za aloha sura fa tsy manao tao foana izany izy e. Tsy manao an'izany izy. Za tsy hoe tsy miraharaha akory a. Raha miteny an'ity a, azonao? Aleo aloha mody rangaha. Rahampitso mbola andro. Rahampitso indray tohizana ny fitadiavana. Zanakao tokoa ve moa tsy ho izany ny ao anatin'ny sainao? Piso a. Izao no teneniko an-dry, na tsy naterako ary iny a, efa niraisiko ohatran'ny zanako mihitsy. Sady tsika sy anao ty koa tsy fantatra hoe makaiza manahoana ny fifandraisana. Miaraka nefa tsy mifankatia. Atao hoe mpinamana tsotra ohatran'ny tafalentika lalina be. Tsy haiko tsony e, tsy haiko tsony, tsy haiko. Io indray ianao a. Dry. Izay koa ty kibon-tsahona kely manakan-dalana ty e. Mbay anah andananay mbay. Moramora vavy e. Ho petahako kavina ila lah dia very mahomby vehivavy omby vavy be roa lahy amin'ity kavina ila ity a. Seho milay nefa hala-jaza ny iveloman'ireto. Moramora ry Haja a. Hum. Fa ahoana izany? Fa izy ireo? Ary ianao ity kay mahafantatra olona be dia be aty ihany an! Tsy betsaka fa olona kisampotsampin'olo zao no fantatro aty. Reo mpangala-jaza avy any an-tanàna avy any reo, ripaka mihitsy ny ankizy kely any anaovan'ireo azy. Indrindra le bangaridana be ty. He he. Aty zany no fisitrihan'ireo lerony rehefa avy manao ny asa ratsiny any izy. He. Rehefa tsy nahomby tany ambanivohitra dia miakatra manao tale an'ny gazety tsaho aty indray. Zanak'ialahy no nangalariko tany. Ny an'lah ary ity ny tany ambolena mbola tsy voatsatoka angadona indray mandeha ary tsy fantatra na hamokatra na handamoka kotrany. Elah angaha mahay mijery ny compteur an'io? Ny hoe tsy nitsatohana angady? Reto koa hatramin'ny adala. Hay koa zany rehefa hoe tsy arahany nalain'lah dia eritreretin'lah hoe hangina? Diso elah. Fa tsy fantatr'elah marina hoe iza ny ety. Efa fantatr'elah kibotsaoana. Dia tsy fantatr'elah koa hoe ahoana izany fitsaram-bahoaka izany. Inona no idiran'izany amin'izao? Hay! Tsisy idirany! Ndraso kely ary. Vonjeo re olona e! Vonjeo olona e! Mpangalatra-jaza! Reny ô! Mpangalatra-jaza e! Reny! Yes! Polisy no tokony antsoina fa tsy mihogahoga ohatry ny adala eo. Lasa izy teo. Zany ny ain'ny lako. Fa mba efa jerevan'ny dokotera ve ndry ry Fitia a? Dia tsy haiko intsony akia. Za anie efa nifatotra vao nahatsiaro tena e! Dia tsy haiko hoe efa mba nisy dokotera nijery ihany ve za? Sa dia nitsabotsaboin'iny olona iny tao fotsiny? Henjana koa izany ka! Fa zao aloha ry Madame Nicole a! Tena aza tenenina mihitsy aloha neninay hoe aty aho. Fa inona koa ty lazain-dry e? Fa tsy tenenina ahoana ny neninareo? Ndry ary milaza fa tsy hipetraka aty, dia ho aiza izany? Mba eritrereto ihany akia aloha ry farakely a! Fa aza dia eto mifoha ohatran'izany fotsiny. Sady manahirana be akia izany a! Ka za anie tena mbola tsy te hody any mihitsy e! Humm. Ka na za koa ary angaha ry zareo tsy te hody any aminay mihitsy e! Fa inona daholo ary ireto mahazo an-dry reto? Humm. Fa ahoana izao ry Nicole? Efa miteny anao fa tsy mila an'io fara kely io intsony. Mbola ampianao olona anankiray indray. Moramora aloha ianao Luc a! Tsy fara kely izany anie naka ny zavatra ao tsy hita ireny e! Fa iza? Sa misy matotoa mangalatra ato? Seheno! Seheno ahoana koa e? Entinao hiarovana an'io fara kely io fotsiny izao izany? Oay! Kevin a! Ilay vola ity mbola adino any e! Eny marina! Ndana aloha! Jereko. Ndana aloha ialahy vereno any! Dada! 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 Fa inona koa mahatetetra anareo eo e? Ka lasa any ange Kevin sy dadanareo e! Dia maninona? Sady an, mitondra basy mihitsy ry zareo. Manao fotoana amin'ilay olona. Basy? Ndriamanitra ô! F'inona koa ary natatay baomba nandre tampoka teo tsy mba niandry renfort aloha. Alika no atrehana any e! Eo ianao dia miseho milay ohatr'ireny iny ireny eo. Sady fa maninona koa moa ndry anie no milety be lany a! Milety be lanareo ahoana e? Zay anie lasa nandeha nitady an'i Fitia e! Fa nareo zao no milety be lato an-trano ato. Hita ho aty. Hatraiza zao ny tany tsy tonga anay nitady an'izay fitia fitia izay. Tch! Reraka fotsiny aho dia zao miverina aloha. Zao ry Haja no teneniko anao a! Manomboka androany ianao tsy ilaiko intsony miaraka amin'i Annie. Kevin no ilaiko miaraka aminao mivoaka any. Izay kosa ange ry neny tsy zazakely e! Rehefa hoe misy zavatra iarahana manao a dia tsy maintsy miaraka aloha. Hita ho aty, rehefa misy zavatra iarahanao dia miara-manao aloha. Amoa? Zay fotsiny nenah ny teniko. Fa rehefa tsy manaraka. ohatr'izany nareo a! Tsy maintsy hiteny amin'i Bedasy aho hamerina anao any ambanivohitra any. Sady ianao ato, tsy hitako izay ilana anao ato an-trano ato. Sady tsy hianatra ianao no tsy hiasa ianao, mirenireny fotsiny ny asanao. Manabe kapoaka sady manabe problème amin'ity trano ity fotsiny koa. Kay kosa re zany vavanareo le ty e! Henjana be oa. Mba nareo moramora rehefa miteny. Vahiny ange io e! Sao dia lazainareo fa olona mitovy aminareo ato an-trano ato ary io? Chut! Eh! Avelao izy ity ry anie hanara-po. Za nga moa tsy efa miafy foana ato e! Raha hendry ianao an! Lasa mamonjy azy mianaka. Izay no ilaiko ataonao. Eny tokoa e! Raha ny marina aloha izao dia izay mihitsy e! Tokony ho any aho sady mila ahy ireny. Kanefa le le toerana ange zao tsy hitako e! Aiza ny alehako? Akary sa ho akary sa ho akary sa ho akary? Fa raha za no tonga any lazaiko anao tsy! Raha ze mpanao ratsy zany engeko amin'ny tongony de lohany no ataoko ambany! Hendry! Tsy mahalala ahy! Be zesta fotsiny ny an'itony no miramarama ohatrin'ireny iny ireny. Faraky? Afaka miresaka aminareo ve za? Zany? Hiresaka amin'i Monsieur Luc aho. Ay, ok hatray. Mifona aminao aho tamin'ireny zavatra nataoko ireny. Nanakorontana ny fiainanareo aho. Efa fantatrao anefa anie ny naka an'ireny zavatra very ireny e! Dia hifona aminazy koa aho. Fa fantatrao fa tsy sitrapo no nahatonga an'izao. Misy antony. Vita? Hitako nareo fa tsy manan-janaka. Mety sazin'Andriamanitra aminareo anie izao e! Aza ampijaliana intsony Madame Nicole. Omeo fitiavana izy. Aza variana amin'ny vehivavy hafa anie ianao. Kevin? Kevin? Ary aiza dada? Kevin a! Fa aiza hoa dadanareo? Ehe, aza dia totofana fanontaniana be izy aloha. Mbola reraka sady tsy ao tsara. Avy niady ange io olona io e! Tena loza ity e! Maty fitia an! Avy eo koa dada tsy hitako izay nalehany. Rekako. Fa inona ity loza teneninao ry Kevin a? An? Fa za hoa teo ohatran'ny nametraka fanontaniana fa tsisy namaly dia averiko apetraka ihany hoe aiza dada? Eny tokoa hoa! Efa tsara ve aloha se? Fa nga hoa nareo tsy niaraka? Niaraka mihitsy izay e! Fa nisy fotoana nandeha kely. Nony niverina aho avy eo tsy hitako teo intsony izy. Andriamanitra ô! Dia lasa aiza izany Beda sy Kevin a? An? Fa nareo koa ne zany tsy azoko mihitsy e! Dada ihany mampiasa ny lohanareo. Fa fitia ne hoa ka maty e! Sa hoe tsisy rarahinareo amin'ny fahafatesany? Ka iza ary izany efa hoe matiko? Fa nga izy raha hoe rarahina dia mitsangana? Dada ange zany fantatra hoe velona nefa tsy hita e! Fa ndry koa aloha ry Annie, efa zao mantsy dia mbola zany ihany ny an-dry. Sao manao an'io aloha nareo. Fanontaniana tokony mipetraka zao dia hoe inona no tokony ho atao fa tsy lozana vao may misavorovoro fotsiny eto. Za aloha ry Haja rehefa nieritreritra a, aleo miandry rahampitso dia hita eo izay atao. Asa e! Maty andro izany tsara vita. Fitia? Farakely? Fa misy inona? Aleo ankizy za handeha. Tsy mety amiko intsony ny mipetraka ato. Dia ahoana Ariane? Aleo ankizy hijanona. Ankiniko amin-dry fotsiny izy. Tsy ho arany mihitsy mantsy ny zavatra tsy maintsy atrehako any. Tsy haiko koa izay zavatra miandry anà any. Fa maninona anefa ndry raha mijanona e? An? Tsy mety hoa. Tena aleo mihitsy akia mandeha. Eny ary, rehefa izay no hitan-dry fa mety. Veloma akia. Tsy maintsy mbola hihaona ihany tsika indray andro any. Dia mitandrema tsara ndry e. Tsy maintsy mbola hitady antsika iny olona iny. Aza matahotra akia fa tsy tsy aleo izany. Misaotra tsara ry anona a! Tsy avela hijaly izy. Mino? Andriamanitra, zanako. Mino? Fa taiza foana ndry e? Izany hafaliako. Mifona aho mama. Manomboka izao ary mama dia hiezaka aho ny hanadino an'ilay Haja iny. Tsara akia izany ry Mino a. Hay! Misaotra anao Andriamanitra tafaverina soamatsara ilay zanako. Za lasa teo omaly iny aho iny ry mama e. Nandinika aho, nalaiko ambony nalaiko ambany. Fa tapa-kevitra ny hanorina fiainam-baovao. Tena marina ve ry Mino? Izany mihitsy ry mama a. Ary le hiady iny, tsy maintsy hijinja ny nafafiny iny, na ho ela na ho haingana. Eny e! An'Andriamanitra daholo ny famaliana ny zava-drehetra akia ry Mino a! Hay! Misaotra anao Andriamanitra. Zeno. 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 Basile koa rangaha aza migafy a! Efa hitan'ny olona fa tsy asa. Fa ny fitediavana an'ilay zaza vitan'ny kitorotoro ohatr'izao dia ho avy ho azy eo izy. Farakely! Dia vao mody Farakely! Mbola vao tedavina izy. Andana aloha Basile a! Andana aloha miomana vetivety ianao. Ha! Za indray miomana? Zay ndray lesy ianao miomana. Andana re vetivety e! Audrey, fa zao akanjo mandro zao no entinao any? Mety kosa aloha e! Lamaody mbola tsisy mpahitsy zao. Ndao fa mety zao e! Ndao. Hay tokoa moa. Ndao sary vetivety e! Tena vehivavy very saina mihitsy ity. Tady hanary anaka marina ma. Osy. F'inona e? Misy tsy mety nga? Dia tsy nikasi-drano na ray goutte ara. Tsy misaika. Tsy miborosy nify. Shhh! Janona koa ianao rehefa tsy araka amiko. Jereo ange ny nifinao e. Loakantsika efa ravitoto tamin'ny tapa-bolana mbola io. Oh leretsy e! Manoatra rangaha no mipetraka any any Androy le. Teneno fotsiny ianao rehefa tsy araka amiko dia izay e! Afaka tsy mandeha nge ianao e! Dia ianao ve tsy mba henonao izany fofona mamofompofona avy any aminao izany? Izany ohatran'ny masisosiso izany? Mitodika ary ny maso. Ss! Ko masoko mitodika aty fa le fofona eny foana na mitodika mianandro ohatr'izao ary aho, eny foana le fofonako. Yes! De voatery tsy maintsy hanampy norona ihany zany any am-pandanana eny. Dina rangahy fa havanareo fa mankaleo be ah. Marina. Ary mino aho fa tsy za rery zao ny hanaraka anao hijery an'iny zaza iny. Fa iza koa e? Lalimanga, ny moka kely. Raha tratranao ako. Fitia, fa hitan-dry aky farakely? Lasa akia izy an. Vao maraina be mihitsy dia lasa izy. Oay. Hum. Mampalahelo ahy koa akia izy zaza iny an. Tena Mitondra mavesatra loatra akia izy a. Eny e. Mitovy ihany mihitsy nareo. Dia izaho moa izany akia ahoana? Inona ny ataoko? Izany akia tena mbola tsy te hody any aminay any mihitsy e. Za akia mino fa tsy haninona ndry izany Luc a. Niresaka izy sy Farakely omaly. Dia gaga akia za amin'iny zaza iny a! Tena manan-tsaina be mihitsy izy, nanary ny taonka e Monsieur Luc. Hum, hay ve niresaka zareo e? Tena mahagaga anah mihitsy hoe tena manan-tsaina izany razaza, tena vita mihitsy, gaga mihitsy Monsieur Luc aho tena ao anatin'ny lohany tsara mihitsy ny anatra nataon'i Farakely anazy ireny. Koa na za koa ara mahatsapa an'izany ko. Fa lasa izy dia Ariana najanona eo. Dia ahoana koa io raha mitomany raha taitra? Sady tsy hita ndry le nandehanan'i Farakely e. Kevin a! Dia inona no tokony hataontsika e? Dadanareo ity tsy hita an! Tsy fantatra hoe lasa aiza na lasa aiza! Tsy fantatra na maty na velona! Ka za mihitsy anie no mampiasa ny saiko eto izao e! Ny atahorako hoe mety tratran'ilay olona naka ny fitia koa dada. Raha tratrany fotsiny moa ko maninona? Fa ny atahorako an, ny ho vonoiny ho faty mihitsiny, zay vao loza. Sady hitan'i Neny e! Le olona anie hoa ka voatifitro e! Dia mety tezitra amin'izay izy dia hoe hamaly faty any amin'i Dada. Hum! Mandana ry Kevin a, tonga dia mandana, mandana mihitsy ianao mankany amin'ny commissaire. Eny afaka atao izany fa mba tiako hoe misy olona miaraka aminahako mankany. Nefa ity ady sy ity anie ohatran'ny ohatran'ny tsy dia azoazoko izany izy io a. Hitanao? Tsy maninona izany izy fa ianao tsy dia zatra miaraka aminy fotsiny. Izany ve? Hum. Eny e. Aleo hita eo aho rehefa avy eo e. Hum. Tonga dia mandana haingana Kevin fa za hiantso azy. Iny koa izao tsy fantatro mihitsy ny hoe ao ve sa lasa aiza. Lava tongotra koa anie iny Haja iny e. Tsy efa manoko resaka amin'ny anio indray ve izao iny? Mandana haingana miomana ka. Haingana! Fa za hiantso azy haingana. Hum Fa dia inona zato mahalasa saina ry Mathilde? Lasa saina be mihitsy nge ianao izany e! Tena mieritreritra eto aho e. An. Asa izay na efa hita farakely na tsy hita. Tsy fantatro mihitsy. Tena mahavaky ny loha. Fa hatreto aloha izany dia mbola tsisy vaovao mihitsy avy any Antananarivo. Hum, tena mbola tsisy vaovao hatramin'izao e. Izany no tena mahalasa saina ahy mihitsy. Ka hono aho Mathilde, maninona moa raha mandeha miakatra any ianao e? Zay zao no hitako hoe vahaolana metimety kokoa angamba, mamonjy azy mianaka any. Hum. Za aloha raha nipetraka any Rasamy dia tsy a, tsy handeha any mihitsy aho. Sady tamin'izaho ilay tany iny anie Rasamy saiky maty aho e. Eny e, efa fantatro izany fa nieritreritro mantsy hoe raha handeha ho any anie ianao tsy ho very intsony e. Ny tranon'ny ankizy efa hitanao, inona moa ny problème-nao fa tonga dia mandeha fotsiny dia any. Tsy ho very mihitsy ianao amiko. Hum, tsy mety izany ka. Aleoko ihany miandry vaovao eto e. Sady ilay ataon'ilay Basile koa tena tsy tiako mihitsy e. Mahatsiravina. Ka dia inona moa izany ny azo atao ry Mathilde fa dia mitrotro am-bavaka ny fiainany sy ny hoaviny ihany. Izay izao no hany hitako mba hoe mba vahaolana azo ataoko. Haninona ary? Izy any lavitra be any amin'ny tany tsy hita maso any. Yanni, fa inona no mahavariana an-dry ato e? Mijerijery actu ato ary neny fa sao dia misy mahita ato dada. Tena mampalahelo mihitsy ny akia dadanareo ry Annie a! Tena nanao sorona ny ainy mihitsy izy noho iny kala fitifitian-doza iny. Fa nareo ve tena mino hoe tena maty Fitia e? Yanni a! Le olona zao mihitsiny ange no miteny e! Fa ny vonono hono. Za aloha tsy mino an'izany e! Izany no efa noteneniko anareo hatramin'ny voalohany fa resaka fampihorohoroana fotsiny izany. Tsika fotsiny no mivadika atidoha eo. Dia le fanjavonan-drainareo izany dia ahoana? Mbola misy ifandraisany amin'io koa ve? Iza moa no mahalala raha hoe nandeha nankany aminy ihany koa Dada e? Mody hoe navelany hidiby fotsiny Kevin dia lasa izy. Fa raha izany aloha ny marina ry Annie a! Taoko manala ny anarako tsara ireny. Izany ilay zanako tena mampalahelo anah mihitsy ny Kevin, mitotototo avy etsy sy eroa. Koa na i Haja koa aza ange anie no mampalahelo mitotototo e! Nefa anie izy mba vahiny kely iny. Fa ndry koa aloha ry Annie a! Dia efa miteny indry aho amin'io ndry misary zoro amin'ny fatin-dehilahy isan-karazany io. Tsy mahay mahita lehilahy mihitsy ndry. I Haja ve no tianareo ho tenenina amin'izany? Ka na tsy hihaja ary. Raha hoe hihaja mantsy dia aza matahotra nareo fa izay sy atsy ho lasa hatramin'ny mpinamana fotsiny ko. Hum. Yania. Ny ela anie maharay roa e. Ataovy milatsaka tsara ao an-tsain-dry izany fa i Haja tsy mipetraka ato amintsika fa mandalo izy ny ato. Nareo koa izany be fanahiana be e! Fa hoe izay sy Haja tsy miaraka fa mpinamana fotsiny ko. Za mahafantatra ny zavatra tokony ataoko. Ny an-dry ihany re tsy manarina sady izao an! Vavy tokana ko anie ndry ry Ania e! Mila an-dry sarom-boaly mihitsy izay mivady mivoaka an'ity varavarana ity ndry. Izany no fanirianay. Dia aza matahotra nefa fa vitantsika izany fanirianareo izany. Dry. Ary aiza farakely ny taonareo telo ireo ny hafa? Ary lasa izy. Mbola natory be nareo no lasa izy. Dia izaho niresaka taminy teto. Hitako hoe nalahelo be mihitsy izy aloha lasa any e. Fa izany hoe tsy te hijanona ato intsony koa. Nanao veloma an'Ary tsy natao akory. Tsy hitako akory ny anie nalehany e. Sady izany koa ve ry Luc ny sitraponao a? Hum? Dia izao, fa lasa izy.